time for them praying on my downfall. Two times for the homies in the child hall. Three times for them on the internet when they really should get out more. Four times for the days I was all bad. Five times for the ain't called back. Six times for the kids like me who got ADHD just to kidnapping like ISIS. Whoa, turn the whole world to a crisis. Whoa, walk around the city with an ice pick. I've been paranoid, usually I ain't like this. Ain't no telling how crazy I might get. Beat the police with a nightstick. In my whole life I've been lifeless. Now I'm so fly, I'm a month flight risk. Whoa, took cover till I pass out. Whoa. Throwing stones in my glass house, whoa. I remember sleeping on my dad's couch, whoa. Now I got the Bentley and it's blacked out, whoa. Family looking at me like a cash cow, whoa. Everybody dissing just to have clout, whoa. Thought you had a chance, now you out. Them up, man, where you at now? Whoa. Now I'ma hit 'em till they jumping. I ain't tripping, this is nothing. I've been living in the dungeon. I done held a couple grudges with the hell. I got a jack to meet the devil. I'm a cousin. I ain't settling with nothing. Got the metal in the truck and keep the semi when the bus ducking. Even Stevie Wonder couldn't see it coming. I ain't judging. I just want the money. I don't need a budget. I've been hungry. I ain't got no oven, but I got the munchies. How you gonna move on the front line? If I don't with you, I just cut ties. My high school teacher said I'd never be to that I turned out just fine. You niggas in trouble. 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 Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Ooh, fresh out the bed. Ooh, count up the dead. Fresh. Ya no prata, prata, praga. Alvalade, rap, rap. Gaia Beat, Gaia Beat. Toyei mabe ekosimba, bofungola matoi, bokoyoka, bokosepela na ndenge bekiriku. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka amin'ny fandaharana Destination Malagasy amin'ity alahady ity a. Ndreto indray izay a, avy ato amin'ny Badass Dezaka Academy. Asio coucou kely alohan'ilay mpijery. Coucou rehetra a, avy ato amin'ny Badass Dezaka Academy izay indray no nanolotra anareo an'ity fandaharana ity a. Manomboka eto, izany hoe Badass Dezaka Academy miaraka aminareo manomboka eto a. Nefa vazivazy izany zavatra rehetra rehetra izany satria za zao hitanareo asepitra kopakopaho kely aloha. Tena asepitra dia tsy vitako ilay izy fa aleo atsotsika ihany ny andrarezina amin'ity tantara ity a. Manasa an'i Mirna aloha atsotsika mihitsy Mirna, raisintsika mitehaka mihitsy Mirna miakatra eto a. Atsotsika izy a. Iny izy iny e. Bonjour Mirna. Bonjour. Ie, araka an'izao hitanareo izao, aleo hiembotrembotra kely dia amin'izay Ohatran'ny tsara kosa ny paozintsika amin'izao a. Ie. Araka ny fampahafantarana izay efa noentina amintsika foana isan'andro isan'andro a, dia hisy tsy hoe fiovana fa hisy aleo izany omena sehatra avokoa na ny mpihira na ny mpandihy satria ny mpihira tonga eto amin'ny Destination Malagasy ihany koa raha tsisy an'ireny dihy izay hoentinareo ireny dia tsy matsiro. Dia ohatr'izay indray izany manomboka eto indray a, dia efa mampiomana anareo mpijery sahady izahay fa dia hahita mpandihy maromaro indray tsika handravaka an'ity fiarahantsika eto amin'ny Destination Malagasy ity, izany hoe omena sehatra avokoa ny rehetra ka dia miarahaba ry zareo a! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra Nahafinaritra iny show izay noentinareo teo iny a, ry zareo avy ao ato amin'ny Badass izay no miaraka amintsika eto. Inona ary vaovao ry Popa? Tsisy vaovao popa fa sempotra. Zao ve dia tsy vaovao e? Le teo an'io angamba vaovao. Tsisy vaovao fa zao faly tafiaraka aminareo eto indray zao aho. Faly tafiaraka aminareo mpanaraka any an-tokantrano aho. Faly foana izay manolotra anareo zavatra tsara miara-mitavatava aminareo eto. Zay le izy. Faly ihany ny mampahafantatra antsika rehetra mpanaraka ihany koa fa 3 taona lasa angamba izay raha tsy diso aho, anisan'ny nanafana ny hetsika tamin'ny famaranana ny taona teto amin'ny Destination Malagasy izany mpandihy avy ao amin'ny Badass izany. Amin'izao taona 2025 izao dia tsy nanaiky ihany koa izahay teto amin'ny ekipan'ny Destination Malagasy fa hoe rehefa misy ny plateau vaovao dia tsy maintsy manitsaka eto amin'ity plateau vaovao ity nareo dia omenay sehatra mitovy amin'ny rehetra ihany koa dia nareo no nanombohanay azy. Fa tsara ihany aloha fantatry ny any an-tokantrano hoe iza daholo ireto andriambavilanitra mahafatifaty eto akaikiko ireto Popa dia Elion ny teny Ie aloha angamba zany ny hanao présentation anazy an. Avato amiko avato a, izy no atao hoe Nadia mpikambana vao vao tonga moa zany e, vao recrue vaovao moa zany izy. Nadia, tadidio tsara izay a, rasarasta kely, somary anona kely. Dia mikisaka ato indray a, izy no atao hoe Sarah, izy anisan'ny zandriny indrindra ao amin'ny tarika satria mbola 16 taona izy Sarah raha tsy diso aho, ie, enina. Mbola tsy ampy taona. Mbola tsy ampy taona, silence a, silence. 16 taona izy a, fa manan-talenta, manan-talenta. Araka ny Dia filazantsika mikisaka ato teo. indray a, izy no atao hoe Joania, manana Jo. so, Joania. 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 Manana solon'anarana izay izy hoe Tsongy, hitanareo izy somary sinoasinoa kely io a. Dia manararaotra hiarahaba anazy satria vao avy nahazo bac izy ary tena fierté-ako sy Wow. fafaliako mihitsy a. Sy Dia tsika tehaka asio kosa aloha tehaka kely izany e. ho an'i Joania a. Dia toy izy niezaka fa tsara fa fier be a. Dia avato Mirina mbola atao présentation. Izy natao hoe Mirina, reny anisan'ny mpianatra amin'izay izy a. Nanampy anah foana, nanosika anah foana tamin'ity lalao ity aho dia misaotra betsaka Mirina. Mankasitraka asiantsika tehaka Mirina. Dia fisakatro indray a, izy ny Madame Badasy. Efa hainareo ngamba. Tsy hainay zareo zany. Tsy hain zareo zany. Izy ny Madame Badasy. Aleo aloha jere, aleo aloha hitodika, aleo aloha hifindra kely a. Izy no. Océane. Aha. Océane Mihatsanga ny anarany a. Anisan'ny miaraka amin'ny mitondra an'ity tarika ity zany izy e. Zay ny antony iteneniko hoe Madame Badasy. Tsara kely nareo raha jerena ohatr'izao nareo mianadahy. Ay, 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 ka ataovy tsara le présentation. Eny, aleo tonga dia présenteko izy no Hum. Ie, efa fantatry ny olona izay. Océane, tadidio Océane izy a. Eh. Efa hitanareo matetika foana izy, efa tsy miafina aminareo intsony hoe izy izy a. Dia zay angamba aloha ny anio, aleo aloha zaho ato. Dia farany ato a, ny atao hoe izy ny atao hoe Harena. Izy koa anisan'ny faravavy. Avant Sarah izy no faravavinay. Ay. Dia raikitra faravavy ny anarany tamin'izay a. Faravavy a, i Harena. Zay angamba izay eto Mirina. Zay. Reo nareo. Ny tena marina tsy hoe tsy hoe reo ihany ny isanareo fa reo no hanafana ity fiarahantsika amin'ity andro ny alahady ity a. Araka ny teneniko teny am-piandohana dia hoy aho hoe ho asiantsika mifanesesy eo ny artiste, eo ny mpandihy a, dia anisan'izay ianareo no nisantatra azy voalohany ao anatin'izany hoe groupe Badass eto amin'ny Destination Malagasy izany. Dia izao. Tantara lava be izay vao tonga teto amin'ity toerana ity nareo dia tadidiko tsara satria araka ny tenenin'i Popa hoe teny foana nanaraka teny fa aleo aloha tsika hisento kely dia avy eo tsika miverina eto. Izany hoe misy zavatra alefantsika eo dia avy eo tsika miverina eto. Raikitra? Raikitra, raikitra. Young money, I'm in the UK. Young money, I'm in the UK. Just touched down in the airport. Track suit, I'm a Air Force. All of my gal them love me. All the wanna say me ugly. She go spot me designer. She want give me the vagina. Everything I from London, Bond Street. Nothing ever come from China. I mean, pop up, me tag them. My new Benz, it a mad them. Every day me I swag them. Louis, they pa me back them. See me not too swim, me not like beach. And me too black, me not like bleach. Phone no stop ring when I night reach. Even your girl want try peace. I see him, so me do it. So me do it. Hey yo, just touched down and out of G5. You know I'm buzzing like a beehive. We. Still bumping to that C5. Fendi prints pa my knee highs. Body good is some of them. Fierce pretty me a problem. Everything from Paris, Milan, straight off the runway when I grab them. Platinum plaques in my office. Turn that $1 million office. I don't fuck with the middleman, low ranks. I'ma only meet with the bosses. Swimming or two swimming, I like beach. Girl, know I'm a game and I like teach. Ride the dick good when my man reach. Now your boyfriend want try peace. I see him, so we do it. So me do it. Just touch down like NASA. Nikki boom boom fatta. While you there at your job, your girl giving me a blow job. Cause of flash, not for the sake of flash. I don't calculate and back. You make me emotional, but something must kill him, man. Every Monday night your waist, every Tuesday night the same thing. Wednesday night hotel, Thursday my day I still lay me. Friday night party, Saturday night holiday, Sunday praise the Lord, but every single day. I'ma get mess up. A little mama, money long like a jajo. I'm not on show. Ijiro koto, kill me with the wine. They do me like a banjo. Kilombo, island girls, mainland girls. I'm in the I go back to. Why they do me like wine? They do me like wine. They do me like that. You go jam moto, and you down go too. Baby. Ouay e, ouay e, mafy naminareo a, tena mafy be, fa zao, apetraka ihany aloha ny fanontaniana, reny le nataonareo teo reny zany kotrana nandritra ny firy andro re? Kotrana tsy andro fotsiny. Tsy andro fotsiny? Tsy andro fotsiny, tsy vita raha andro fotsiny satria tsy le choré irery ny averina, fa na le énergie andizana an'le choré ary mila travaillena. Mila travaillena. Dia tsy maintsy kotrana lavalava mihitsy. Ay, dia ireny izany le antsoina hoe inona izany ny anaran'le style le nataonareo ireny, sady afaka présenter-na ihany koa le tenue satria mety misy izao ny tsy mahafantatra any an-trano hoe inona ary izany izao zavatra. Matetika manko any olona tsy mahafantatra dia indraindray tena miteny mihitsy hoe inona ary izany paozin'ny zareo izany, fa rehefa ao anatin'ilay tontolo ianao dia maharaka hoe hay ve e. Izay mihitsy, izay mihitsy ilay izy, raha olona tsy mpandihy izao na hoe olona tsy dia ao anatin'ny tontolon'ny mode no mahita an'izao tena ohatran'ny hoe adala izay. Hoe short ve dia anaovana amin'ny kravaty, dia palitao fa maninona ngeza be nefa izay vehivavy izany rehetra izany. Fa ilay izy ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe arakarak'ilay style de danse ataonay angamba izany ny eritreretanay an'ilay tenue, dia izay inspiration tonga eo fotsiny, izay manana inspiration aho dia miteny hoe izao indray ny inspiration-ko hafahafa, dia arahanay ilay izy rehefa tsara ilay idée an'ilay tenue. Nareo ve hoa rehefa misafidy an'ilay tenue ohatr'izao dia misy fotoana hoe tena mijery hoe ohatr'izao indray izao ny style any ivelany any sa tena misy fotoana araka an'ilay noteneninao izay hoe ohatran'ny mety koa raha tia ny atambatambatra? Misy fotoana aloha izahay manambatambatra e. Misy fotoana ohatra hoe paozy ambony fotsiny hitanay tsara, dia inspiration anay ohatra pataloha hafa mihitsy na jupe na tsy haiko dia atambatra ilay izy. Fa misy fotoana koa amin'ny réseaux sociaux sy ohatr'izany efa mahita tendance na style. Dia afaka alaina ilay izy fa ezahana tsy hoe copier-na be fotsiny izany fa mba ohatra hoe maka idée idée tsikelikely eny antsefatsefany eny dia iny no atambatra amina tenue anankiray. Dia hiverenantsika ilay danse nataonareo telomirahavavy teo. Inona izany ny anaran'iny raha ohatra hoe asiana, tsy haiko hoe thème ve ny ilazana an'izany sa inona ny. Raha iny moa izao a, satria izahay mantsy manana ny propre style anay izay rehefa mandihy. Dia iny ataoko hoe propre style anay mihitsy angamba. Propre style mihitsy ny ilazantsika an'ireny. Propre style anay mihitsy ilay izy. Hay. Ok ary e. Aleo aloha averintsika ihany ilay anarana fa sao dia misy tsy mahatadidy. Za Océane. Madame. Madame Océane. Na maman koa fa toa zareo. Na maman, eh, tadidiko. Izy faravavy. Faravavy izy le le farany indrindra ao anatin'ny. Ah, izy moa zany ny farany fa izy ny farany talohan'le farany. Jereo miato miato farany be. Izy ny farany talohan'le farany dia raikitra faravavy ny anarany fa izy ny tena farany, Sarah ny anarany. Sarah ny anarany. Eh, ndry tena farany. Za moa zany tsy mahalala fa izy kay ny farany fa tsy izy indray. Ok ary e. Rehefa avy eo a, ampiresahantsika ihany izy mirahavavy satria matetika fanontaniana izay miverimberina sy tonga aty amiko ihany koa hoe eo le taona dia eo le rythme iainanareo ao anatin'izay hoe danse izay dia amin'ny maha tanora anareo a, ianao moa izany azo antsoina ihany koa hoe reny mpiahy zareo ireo. Aleo tonga dia apetrako aminao aloha ilay fanontaniana hoe ohatry ny ahoana ny fomba Satria na tiantsika na tsy tiantsika izany danse izany no tena mitaky discipline be. Dia ohatry ny ahoana ny fomba hite- hitezaina? Tsy maninona mihitsy ny miteny an'izany satria fanabeazana ihany, misy éducation tsy maintsy apetraka ihany koa ao amin'izany, ao aminareo an. Dia amin'ny maha vehivavy anao mety hoe mifanakaiky bebe kokoa amin-dry zareo an. Dia inona ilay mba fikafika mba mba atoroy satria raha raha ianao manko izao mbola tsy tsy haiko izay any ambadimbadika any fa tsapako hoe fa nefany ianao tsy maintsy mipetraka en tant que izay maman izay. Ie ilay izy aloha izany an, izay sy popa moa izany no tena miezaka mampianatra an'zareo an'ilay hoe ahoana ny fi-gérer-na an'ilay fotoana. Satria raisiko ohatra fotsiny izao zareo izao a mbola mbola lycéenne. Sarotra be izany satria zareo mianatra isan'andro, hafa indray mantsy raha universitaire mety maivamaivana kokoa. Fa déjà aloha voalohany a, miezaka izahay miresaka amin'ny ray aman-drenin'ny zareo. Ny ray aman-drenin'ny ankizy izany a, tsy maintsy mahafantatra hoe misy ny kotrana. Tsy maintsy mahafantatra ilay ray aman-dreny hoe inona ny heure an'ilay kotrana dia andro inona ilay kotrana. Dia ilay kotrana koa efa misy ny fotoana tsy maintsy hoe haha-libre an'ny zareo aloha. Ny lycéen izao a, tsy mianatra alarobia hariva, tsy mianatra sabotsy na alahady. Dia ezahanay adapter-na amin'ilay fotoanan'ny zareo aloha ilay izy voalohany. Raha ohatra hoe misy moa ny kotrana ankoatran'izay a, dia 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 izay aloha tsy hanery an'zareo mihitsy satria izay miezaka mampita amin'ny ankizy foana hoe ny fianarana tsy atao ambanin-javatra na eo ary ilay discipline an'ilay danse a, dia tsy maintsy a, tsy maintsy manaraka ny discipline any am-pianarana koa zareo. Dia izay ilay discipline, samy man- samy manana discipline ny tenany daholo izany na hoe eo ary ilay discipline apetrako popa. Dia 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 miezaka manaraka an'iny fotsiny. Fa misy koa ny règle tsy maintsy arahanay ao amin'ny groupe sy ny tariny hoe rehefa tsy tonga mikotrana dia inona ny atao, ohatrohatr'izany. Ie. Tonga eo amin'izay rehefa tsy tonga mikotrana izay mihitsy. Raisiko hoe za zao ilay ray aman-dreny an, manan-janaka ao aminareo ao ny zanako. Dia nefa mety hoe examen na, na tsy ataontsika hoe examen fa examen zany moa hoe tsy afaka mingitrika. Fa mety hoe cours tsy haiko ohatra hoe tsy mazoto hanao an'ilay cours izy. Dia efa nisy fotoana ve hoe ngitrika ny iray tao anatin'ny membre noho ny fandehanana manafika ny Badas? Aleo zareo ny hamaky. Aleo omentsika anazy iny micro iny aminao iny ary. Iza ny hamaly an'izay? Efa nisy fotoana fa rahavavy ngitrika. Teneno izay tena marina fa mijery ry maman zao any an-trano any a. Ie, efa nisy fotoana ngitrika fa niera. Tany am-pianarana aho mandainga hoe hoe marary na ohatr'izany. Fa ny ao an-trano miteny ny marina hoe tsy hanatra ary mama fa ndeha hikotrana sy ohatr'izany. Nikotrana tamin'izay fotoana izay sa hoe nisy contrat azonareo dia tsy maintsy nandeha tany? Kotrana ka, kotrana. Kotrana. Hay. Tsy azo atao intsony izany. Ny antony mahatonga anà miteny an'izay manko hoe eo ny fianarana dia eo ilay danse izany dia araka ny teneninao teo hoe zareo mbola lycéenne dia ny lycéenne mianatra isan'andro isan'andro fa ny mercredi hariva sy ny samedi hariva izany. Fa amin'iny izany nareo tsy maintsy obligatoire tonga foana manatrika an'ilay kotrana? Ie, tsy maintsy. Efa nisy fotoana ve nandeha tany amin'ny faritra ohatra faravavy ve nanaraka ny badass? Sa mbola? Mbola, mbola. Ianao moa ilay vao haingankaingana Ie, niditra vao haingana, tato. vao Ah. janvier. Ok, vao janvier, ah ok ary e. Ie, dia izay aloha ny resadresaka izay niarahantsika tamin'izareo telo mirahavavy an, fa hotohizantsika hatrany izay show izay satria izay ihany koa ny antom-pisian'ity fandaharana androany ity hoe miavaka amin'ny andavanandro an, miavaka amin'ny ny zoma ihany koa an, dia tena hena tanteraka ao anatin'izay hoe feeling an'izareo avy ao amin'ny Badass izay tsika dia avelantsika misolo akanjo sy maka aina kely indray ry zareo dia rehefa avy eo tsika miverina eto. Cause of cash, not for the sake of cash. I don't calculate and back. You make me emotional, but something must kill him, man. Every Monday night your waist, every Tuesday night the same thing. Wednesday night hotel, Thursday market, I still let me. Friday night party, Saturday night holiday, Sunday praise the Lord, but every single day. Abdou Diouf, Sokomi Kola, Abidjan, Sénégal. Rapaz buscando el saber, riba A, B, C, D, Chichicha. A, B, C, D, Chichicha. C'est ça, c'est ça, ouais. C'est ça, c'est ça, ouais. C'est ça, c'est ça, ouais. Venturate, Apollo, Minye Minye, Asamayai, Uchudu Balanto, Awadi Wadi, Ankara Wada Wada, Sesa, Sesa, Was Venturate, Apollo, Minye Minye, Asamayai, Uchudu Balanto, Awadi Wadi, Ankara Wada Wada, Sesa, Sesa, Was. Ie, eto Popa ilay anontaniako vetivetika fotsiny satria tena hoe hiaina tanteraka ao anatin'ny danse tsika, na zary ity efa en tenue tsara mihitsy fa ela ny ela fa hita milina handihy amin'izay nareo eto amin'ity. Eny e, efa mandihy foana moa izany fa hoe ohatrohatry ny ahoana indray raha mba miaina amin'ny feeling an-dry zareo satria matetika ry zareo no miaina ny feeling antsika. Araka ny teneniko tany am-piandohana hoe matoa nareo tonga eto amin'ity plateau ity amin'izao 2025 izao a, rentsika ireny niaraka namarana ny faran'ny taona tamin'ny 2 taona lasa, 3 taona lasa, dia nisy lalana nolalovana. Dia araka ny tazana ao aoriana ihany koa dia misy an'ity hira izay malaza be a, ary mandeha natetitetika teto amin'ny fandaharana ity, dia tsy inona izay fa ilay regaregan'i Elidiot. Tadidin'i Popa ve hoe iza ny artiste niantso anareo voalohany? Hoe dia ohatry ny ahoana ilay émotion hoe oay efa misy artiste ahoana izany nahatongavana an'ilay lalana hoe tonga taty amin'ny mitsofoka ao anatin'izay hoe clip-n'reto artiste malaza be ireto nareo amin'izao? Ie, tadidiko tsara mihitsy hoe iza ny olona niantso anay tamin'izay fotoana izay, kopa-tanana ho an'i Dodona. Dodona. Dodona izay raha mijery izy, Dodona izay efa izy efa efa tsy dia mihira intsony amin'izao. Izy no niantso anay voalohany, tsy izaho raha nantsoiny direct tamin'izay fa numéro hitany tao amin'ny page, dia mbola numéro an'le valilahiko no tao tamin'izay satria le valilahiko koa manager anay izy tamin'izay, dia izy no nantsoiny an, dia za tadidiko mihitsy nanasa trano aho tamin'izay, tadidiko mihitsy nanasa trano tao ambany aho, dia zareo manko tao ambony tamin'izay, zareo mbola mipetraka tao aminay, dia nidina avy any, dia nisy ramatoa niantso anahy teo izy fa mila vehivavy anankitelo, vehivavy anankitelo. De tonga de najanoko ilay sasa trano, tonga de najanoko teo aloha, de ahoana hoa zany? Andao hozy izy atao fa mety io hozy izy ny lalana hisokafantsika sy ny sy ny ohatr'izany. De ny sensation-ko aloha zany tonga de hafa be mihitsy satria hoe nofinofy tanteraka aloha le anah de un, hoe nofinofy tanteraka hoe efa tena hoe nofinofiko hatramin'izay le hanao clip. Fa le sensation anankiray a hoe ahoana ny ataoko, inona ny ataoko, za tsisy expérience, tsy mbola misy zava-pantako amin'izany resaka hoe manao communication amin'ny olona, mi-négocie amin'ny olona zany hoe ahoana négociation ny tarif anareo, ahoana inona ny contrat ifanarahana, tsy mbola nisy haiko zany. De natahotra be aho, tena stressé be aho hoe zay aho vao hiditra amin'ny sehatra, moa koa le réalisateur niara-niasa taminay tamin'izay tena réalisateur professionnel be. De teo zany iny sensation iny zany tsy ho adinoko mihitsy hatramin'izao hoe tena mafy taminah ny niaina an'le izy, na no nitondra an'le ankizy nandeha nanao an'le clip ara mafy be taminah hoe ahoana zany hitondrako an'ireto ankizy ireto manao clip ihany, ahoana ny hi-gereko an'ireto nefa za mbola tsisy expérience tsisy n'inona fa noentin'le fotoana le izy de nianatra de nahay aho, de nanomboka teo aho lasa nisokatra le lalana. Hay à partir an'izay zany Ie. nisy artiste foana amin'izay Nisy niantso anareo. artiste. Ie, de ny artiste tao aorianan'izay a i Majesty. Hay Majesty. Ie. Vao tao aoriana vao vita mihitsy ny nidodona de izy no nanomboka teo Majesty zay no tena nanomboka professionnel be ny zavatra nataonay nanomboka teo. De kopa-tanana ho an'i Ino izay Majesty. clip-nareo Le nisy Andao. Majesty? Andao. Andao le Andao le malaza be iny, iny nisy anay. De nanomboka teo de tratratratratratratatra. Fa raha hiverenana ny tena fototry ny base, tena base a, io hitanareo eto io. Faly ery ery Io. ohatr'izay. Ny tena base, tena base averiko kely ny tantara tany anaty fête de l'école, mbola fête de l'école fianarana teto Antananarivo teto a, de za mpianatra tao amin'ny l'école a, de ny mpampianatrako tao amin'ny l'école a, Mama Mirna a, kopa-tanana ho anazy raha mijery izy Coucou, amin'izao a. maman. De sendra mifanojo tany zay sy Mirna, sendra mifanena tany, de za moa tonga de nanantona Mirna hoe zaho a Mirna mba ohatr'izao sy ohatr'izao, nangetaheta mihitsy aho tamin'izay, de nenoin'i Mirna le teniko a, de natosiny aho, natosiny aho, natosiny aho, natosiny aho, ary tena sahako miteny hoe raha tsisy an'i Mirna za tsy ohatr'izao androany a. Ndre. De misaotra betsaka, misaotra betsaka, Ie, de fa ohatr'izay. atao ihany koa izay hoe fikirizanareo izay. Fa raha tsy diso aho, firy taona moa izany izao ny Badass amin'izao? Badass izao handray 3 taona amin'ny mois de mars, tena mandeha be le fotoana, tena mandeha le fotoana, handray 3 taona amin'ny mois de mars ny Badass. 3 taona sahady nareo nefa nefa artiste kalaza be no miara-miasa aminareo a. Dika izany fa hoe misy zavatra azo trandrahana ary tena hoe afaka rerehana mihitsy izany Badass izany satria na za koa raha natoky an'zareo hoe mahay zavatra ireto zandry kely ireto fa mbola tsy ampy le fampahafantarana, dia izay ny anisan'ny hoe tosika ihany koa nanampiana ny ry zareo ireto. Dia averina hatrany, misokatra hatrany izahay eto amin'ny Destination Malagasy, ianareo mpandihy rehetra rehetra aza misalasala mihitsy ihany koa ny manantona na mangataka fiaraha-miasa ihany koa, fa ry zareo ary atosika dia nareo ve no tsy atosika fa rehefa eto dia akama be foana. Dia izay ny mahakasika an'iny, ny lalana nisy ny ohatry ny zavatra rehetra rehetra ihany hoe nisy ny zavatra tsy nety dia arenina dia matoa mbola mijoro foana dia mbola ao foana izay ilay pouvoir. Mbola ao foana ilay pouvoir sy fitiavana. Eny ary e, noezahantsika hoe tena nafohezina mihitsy ny resadresaka fa tena hiaina tanteraka ao anatin'izay hoe danse izay tsika, dia aleo hafanaintsika indray ny sehatra. Ndao ary, Mety vonona izay? izay. Ie, Ndao ndao ary, ary. vonona izay. One time for them praying on my downfall. 2 times for the homies in the child hall. 3 times for them on the internet when they really should get out more. 4 times for the days that were all bad. 5 times for the ain't called back. 6 times for the kids like me who got ADHD just a kidnapping like ISIS. Whoa, turn the whole world to a crisis. Whoa, walk around the city with an ice pick. I've been paranoid, usually I ain't like this. Ain't no telling how crazy I might get. Beat the police with a nightstick. In my whole life I've been lifeless. Now I'm so fly I'm a month flight risk. Whoa, I'm cover till I pass out. Whoa, throwing stones in my glass house. Whoa, I remember sleeping. sleeping on my dad's couch, whoa. Now I got the Bentley and it's blacked out, whoa. Family looking at me like a cash cow, whoa. Everybody dissing just a half clout, whoa. Thought you had a chance, now you out. Them up, man, where you at now? Whoa. Now I'ma hit 'em till they jumping. I ain't tripping, this is nothing. I've been living in the dungeon. I done held a couple grudges. What the hell? I got ejected. Meet the devil, I'm a cousin. I ain't settling for nothing. Got the metal in the truck and keep it semi when the bus ducking. Even Stevie Wonder couldn't see it coming. I ain't judging. I just want the money. I don't need a budget. I've been hungry. I ain't got no oven, but I got the munchies. How you gonna move on the front line? If I don't f- with you, I just cut ties. My high school teacher said I'd never be to that that I turned out just fine. And no, I don't know you for the 12th time. We do not share the same bloodline. You let her run your mouth like a tough guy. Hope you keep the same energy when it's crunch time. One time for them praying on my downfall. Two times for them in the South Shore. Three times for them days on the block getting chased by the cops like a motherfucking outlaw. Four times for them days that were all bad. Five times for the who ain't called back. Six times for the kids like me who got ADHD just to Push, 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 push. One time for them brand, one time for them brand, one time for them brand in the South Shore. Three times for them days on the block, block, chased by the cops like a moth, moth outlaw. Four times for them days that were all bad. Five times for the who ain't called back. Six times for the kids like me who got ADHD, D, D. Waouh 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 tena hoe mi-chapeau rangahy tena miaiky tena miaiky an'lisany aho aleo ataoko mihitsy le fomba le zay moa le izy? Zay le izy, zay. Zay le izy zay tena hoe mi-chapeau mi-chapeau tena mi-chapeau a. Ahoana sy ahoana ny fandehan'izy ireny ry Popa? Fandehan'izy ireny zany zao aloha tena feheziko amin'ny mot anankiray fotsiny hoe mafy. Mafy, inona le mafy? Mafy le izy satria iny zany zao le hip hop aminazy iny. Zay, Ohatrohatr'ireny ny hip hop ny style na hip anaran'ireny. hop. De ny tenenako hoe mafy am'le izy a, sady miasa ny atidoha, miasa ny ratsan-tanana rehetra rehetra, ny ratsan-tongotra, ny articulation, ny ny fonao midobodoboka fa firy bat par minute a, ny ka- ny eo am'le cô- eo am'le côté a cardio zany no tena mafy am'le izy, zay. Satria raha vao ohatra hoe kelikely aina na kelikely vovoka aina de reraka eny an-tenatenany, de rehefa reraka eny an-tenatenany ianao a de tsy mivoaka iny. Mafy le izy na de ataoko hoe mbola deux minutes ara fa raha tena anaty compétition internationale 15 minutes ohatr'ireny tsy miala. Mitohy ohatr'ireny Tsy foana miala tonga le de mitohy fa fotsiny ny avantage rehefa anaty compétition internationale be dia be de zany hoe mety misy fotoana ianao ohatra hoe tsy manao kely fa ny sasany fa eo tsisy miala zany 15 minutes fa zay moa zany an ohatran'ny hoe mbola vao voalohany mbola vao manomboka vao mikaroka an'iny style de danse iny zay de zay no mampamafy an'ilay izy fa mino aho fa rehefa zatra zay mety. Satria nareo taloha raha tsy diso ny fitadidiako ohatran'ny mbola tsy dia tena Tsy mbola hoe nanao ny- niompana bebe kokoa tao anatin'ilay Ie. hip hop e. Zay mihitsy zany ny badass tamin'ity indray mitoraka ity hoe miala amin'le mahazatra zany merina azonao, ialako tsiny kely raha ohatra hoe mamerina hoe raha misy groupe de danse zao vahiny na ohatr'izany ka anontaniana hoe inona ny style de danse anareo, tsy maintsy foana ianao maheno hoe afro sy dancehall. De ny anahy moa zany a safidiko mihitsy hoe hiala am'zay za satria za mila zavatra miavaka, raha vao tsy miavaka le izy a de tsy hitan'ny olona de lasa lasa miandry sanjila fotsiny ianao zany ao anatin'ity lalao ty hoe miandry ho sanjila fotsiny hoe ho hitan'ny olona de zay le izy. Raha ohatra indray araka mbola averiko ilay fanontaniana izay efa napetrako tany aloha tany hoe ireny indray izany mety eo amin'ny firy jours sa aleo aleo ilay nanombohanareo ilay nahatonga an'ilay inspiration tao aminareo mihitsy hoe andao tsika se lany hanao danse ohatr'izao ahoana ahoana ny fandehan'izay? Ny nitomboan'ilay izy zany aloha zany a, za efa hatramin'izay efa tia hip hop, fa ny nitomboan'ny zay sy Oceane moa zany misy fotoana le ao an-trano de tsisy tsisy atao reny, amin'ny 10 alina, amin'ny 11 alina mbola ao an-trano, de ohatran'ny hoe mety le izy, hitanay hoe mety le izy, de ny fanomanana an'le izy zany, nanomboka teo zany zay no nampidiriny atao anaty groupe am'zay zany izy hoe aleo atao. Satria zay sisa vao mba samy capable mamorona choré chorégraphie hip hop. Dia iny zany zao iny manokana ny fikotranana iny a, raha ny inspirakako manokana ny teneniko amin'iny choré iny a, ray andro no namoronako an'iny, namoronako an'le choré, fa ny nikotrana anazy efa tapa-bolana mahery. Efa tapa-bolana, zany tapa-bolana mahery zany ary tsy hoe alatsinainy sy talata fotsiny ohatra fa isan'andro. Nisy fotoana zay nikotrana isan'andro. Dia ni-travailler-nay isan'andro tany an-tranonay zay no nikotrana tamin'izay ny badasy, tany amin'ny tranoko moa zany. Tranonay e, ie, tranonay. Dia tao zay no nikotrana dia ohatr'izay. Ohatr'izay, ie. Tena hoe feeling hafa mihitsy ny zavatra iainantsika amin'ity andron'ny alahady ity mba hanomezana hatrany fahafapo anareo mpijery hatrany a. Mbola maro be ny fanontaniana izay ho apetraka fa raha ny fanontaniana avy aty amin'ny Irina tsy ho lany izany mihitsy fa efa show fahefatra izao iny natolotrareo teo iny. Raha ohatra Popa teo niteny ka le vao nataonareo teo iny efa tapa-bolana nanomanana an'iny a, Donc zany le show zay hoentinareo eto amin'ny Destination Malagasy efa volana maromaro mba tsy hitenenako hoe firy volana re zany fa dia mankasitraka, mankasitraka. Zay moa zany tena mahita sy miaina mivantana anazy ato anaty studio dia tena mahita mihitsy hoe kotrana be kay izy ity ry zalahy. Za zao ohatra mba te hiteny kely an'ny namantsika ao ambadimbadika ao hoe mba alefao anie le mozika dia mba arahako ihany ny style nareo hoe le izy ve ohatry ny mandeha ho azy sa rehefa tsy mahay le izy. Ao fa atoroko anao nge. Ataonao ao ary ah, ah, Zao fotsiny sady sady ma. Sady eto ihany océan miaraka eto ah mba. Atoroko teknika fotsiny nareo. Teknika ho anah manokana le izy, méthode ho anah manokana. Fa tsy haiko raha efa misy manana le concept. Ah tsy ataoko sarotra ka. Rehefa ohatra hoe resaka improvisation, zany improvisation hoe mamorona Dia ho atoroko amin'i Mirna dia tonga dia Mirna, za miteny anao fa tonga dia vonoy aho raha ohatra hoe tsy mahay mandihy ianao. Garantie-ko. N'inon'inona, dia zao le teknika fa lasa lava Hitanareo resaka. zany ezaka be zany fa Sady ho anareo any an-trano. Ty a, tena tsy maintsy miezaka Mirna mba tsy hiverina intsony le commentaire hoe ary Mirna tsy miova mihitsy le style na danse dia soa ihany fa nisy an'zareo avy ato amin'ny Badass. Sady alefantsika ihany ny mozika ao Le ambadimbadika atoroko, ao. atoroko le izy sady afaka alefa ihany. Ohatra hoe tambirina ohatra io carreau io. Ty carreau ty zany zao a carré carré. Raha za zao nasianao hoe manao improvisation hoe andihy amin'io amin'io carreau carreau io a, zany hoe le méthode-ko zany miainga amin'ireo zavatra rehetrarehetra hitako ato ireo. De reny no ezahako hamoronana chorégraphie. Ohatra hoe io carreau io zao carré carré, de manao style ana carré carré amin'ny tanana fotsiny aho ohatra. Zay zao de efa zay zao de efa chorégraphie anankiray ohatra hoe asiako style fotsiny aho de manao carré carré aho. Ohatra, ohatra hoe ry zao misy chargeur, maka chargeur de alaina. Hay ve zay le izy e, de ohatra zao te mba hiteza. Ohatra hoe misotro rano. Eh, de ohatra za hoe te hizesta be amin'iretsy an'itsy de etsy fotsiny Zay fotsiny. Tonga de tsy mieritreritra zany, tsy mieritreritra, tsy mieritreritra. Ho an-dry zalahy mpaka caméra zany zao tonga de atsy foana. De ho an'ny animatrice indray ohatra ny ahoana raha ohatra hoe tonton? Ahoana? Zay, efa izy ne zany e. Fa zay zany le teknika aza mieritreritra fa hihaino zay zavatra hitanao eo. Reo misy jiro, reo manapika jiro, tsy haiko. Zao no anaovantsika anazy. Challenge izy ity nangatahan'ny olona taty amiko dia hoy aho hoe rehefa tonga eto le danseur tena tompony a dia tsy maninona fa hanao extrait kely tsika dia nareo samy manao an'izay anareo dia za koa mba hanao an'izay feeling Ay, akeo ohatran'ny dia hoe mety. freestyle kely zany. Eh. Mifaso fa tsy olana Aza zany. atao freestyle fa raha freestyle manko dia ohatran'ny hoe mifanindry zany Ah, tsika tsy fa mifanindry tsika ka, tsika Ay, mifanampy ah. tsy mifanampy. Ok ary alefantsika le mozika dia Ao samy ary manao hanombohako izay anazy. Manao ohatra hoe eo amin'ny 4 pas eo aho ohatra dia miditra dia zay. Ah, ok. Eo, zay. Vita popa dia océane dia Tena zay zay vao hiara-handia birina. Aleo le afro. Sa tonga Aleo dia le afro miara-miditra? afro kely le ah, Ok, firy moa ary. izy teo iny? Deux. Aleo atao le afro amizay tafiditra tsara mirina. Any any Tena ampovoam-bola, somary any mieritreritra tsy mahay ampovoam-bola. mandihy mihitsy ange lah zany matoa miteny hoe amin'izay Ah, za tafiditra tena matoky za tena matoky an'i Mirna. Mirna hitako hoe tena mahafinaritra mihitsy Mirna. Ary Mirna tena te hiezaka mihitsy dia efa hitako, ah tena hitako niezaka Mirna na TikTok ah, fa tena mahafinaritra. Ah tena Aiza dia manala baraka. mahafinaritra. Ok, Tena allez. hira. Eo fotsiny zao mianamora ohatr'izany. Zavatra sarotra be zany. Mihetsika an'izay fotsiny ny mpijery any an-trano dia ho any pa. Wow. Ao osa. Andre. I Mirna iny ary. Kay kosa le. Kay kosa. Io. Yes, i Mirna. Io. Ihany aza miala, ihany aza miala. Ay, ay. Bien, bien. Ewa. Misaotra kosa. Misaotra kosa. Misaotra. Dia faranantsika ato izy. Eo fotsiny tsika eo. Maka milamina fotsiny. Isaky sandry ato, isaky sandry ato. Dia tanana fotsiny atao an'izao fotsiny. Voilà! Ohatr'izay. Kay anao kay mody mitapy a. Tena zay. Tena hi-dépasse anah Mirna io kelikely eo. Hitanareo izy efa nanao badass io. Ok zay. Ok zay fa sempotra be a. Eo fany. Sempotra be a, tena waouh. Ny antony ny antony nanaovantsika an'izy ireny a, misy mangataka. Rehefa le mandeha moa zany ny fandaharana destination malagasy a, dia mba asio style kely ohatr'izao Mirna fa tena miaiky anareo aho. Sempotra a! Hisotro rano aho aloha. Ay. An! Tena tsy vitako ity asanareo ity fa hoy aho hoe mirary soa ry zalahy, mirary soa ry zavavy a. Dia tohizo foana fa mbola ao anatin'ilay taona ny tena mbola afaka. Izay moa izany taloha ihany, tsy hoe matik'amby raha miteny an'izany fa tao anatiny ihany fa rehefa mandroso ny taona dia efa zavatra hafa indray izao no idirana. Mbola afaka mandihy ianao tsy Mbola misy an'izany. eny e, ka za nge eto mampihetsika ihany fa mety hoe le tapany ambany sisa mihetsika e. Mbola afaka Ok ary e, ohatr'izany reto ny ambiance rehefa eto amin'ny Destination Malagasy a. Dia aza manahy ianareo, tsy hoe akory ny hoe ry zareo avy ao amin'ny groupe Badass ihany no ampiakarintsika eto amin'ny plateau a, fa ho anareo danseur ihany koa maniry ny hiaraka aminay ato anatin'ny fandaharana dia aza misalasala tonga dia mi-contact ny commercial na Mifampiresaka amin'ny Irina ihany koa dia raikitra izay. Dia ndao indray re aloha ho avadikitsika zavatra hafa indray ny fiarahana. Na hoe hisolo akanjo koa ny ekipa hafa dia ho ampiakarintsika eto amin'ny plateau indray. Manolotra soa vaovao eny e, soa manaraka ho anareo indray moa izany. Sady efa mamaraparana ihany koa tsika izao fa sao dia sao dia be dia eto fa efa mihoatra ny fotoana a. Raikitra. Raikitra izay, terre le Ndao ary. Dia hifarana sahady ireto ny fiarahantsika eto amin'ity fahitalavitra Record Madagasikara. Ato anatin'ny fandaharana Destination Malagasy moa izany no marimarina koa tena hoe tsara, tena tsara, tena tsara ny ambiance teto ary irarianay hoe hahazo hafaliana ihany koa nareo tao anatin'izay fiarahana mamy be izay nirahana tamin'ireto mpandihy badass ireto. Dia eto izany ilay fotoana ilay hitondrantsika ny hafatrafatra ary hametrahako ihany koa hoe inona ny projet anareo avy ao amin'ny Badass ihany koa ry Popa amin'izao. Miandry, miandry an'ny mpanaraka anareo moa izany no tena marimarina koa ankoatra an'ireny efa hitanay any anaty clip sy ny sisa ireny. Ie, voalohan-teniko aloha izany sady farany an, misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka hatramin'ny farany an. Dia misaotra Merina koa manafana foana ny lanonana fa tena za io fa tena mafana. Tena hatrany any tongotra rehetra rehetra miakatra any ambony any mafana be, tsemboka be. Dia araka ilay teny Mirina teo mahafinaritra foana rehefa eto amin'ny destination malagasy aho, mahafinaritra foana rehefa miaraka aminareo aho. Tsisy kizitizitana izany. Kizitina miditra eto fa tonga dia afaka io mananona. Dia ny hafatrako izany an, ny hafatrako an, ny hafatrako an, ho amin'ny mpandihy aloha izany dia avy eo miteny an'ilay projet, ny hafatrako ho amin'ny mpandihy an. Tohizo foana dia ataovy amin'ny fitiavana fa tsy maintsy tsy maintsy vitantsika foana io a, fa iarahantsika mahalala fa ny carrière-na danseur eto Madagasikara aloha tena mbola takona, mbola tsy hita mihitsy izany, dia tsy maintsy mila mihitsy izany misy olona manana initiative hiady ao anatin'ilay izy a, fa une fois tsika tafiakatra sokafantsika ny lalana ho an'ny génération any aoriana, dia zay ny hafatrako zay ho an'ny mpandihy rehetra rehetra, aza miady a, tsika tsy miady fa tsika mitovy foana, zay koa manko ry Merina tsindrio kely. Zay koa, ny mpandihy manko somary manana an'izay hoe Zay mihitsy manko ny rivalité. henonay aty Ia. ambadika aty hoe tsy ho tononiko ilay ta- mpandihy hafa fa na ianareo ao amin'ny Badass ara tena hoe ataon'ny olona karazana VS mihitsy hoe Zay mihitsy ianona ilay hono izy. VS amin'ny anona. Misy le rivalité nefa le rivalité tsy hain-dry zareo mametraka an'le hoe rivalité ao anatin'ilay izy fa rehefa hoe rivalité amin-dry zareo de tena hoe ala, alany tena alany ianao. Nefa ny anay le hoe le rivalité a, question-na compétition. Hitanao hijerenao zany hoe aiza ho aiza, zay le rivalité. Fa raha misy ana rivalité mifanaja foana, apetrako zay, mifanaja foana fa raha tsy hifanaja tsika lasa simba ny image le danse. De zay, de ny projet hatreto aloha Badass a, mbola mijanona foana ao anatin'le projet hoe manao recrutement ho anareo zay te hiditra, zay aloha ny projet amin'ny Badass mbola en cours foana fa rehefa tonga ny projet manaraka de ho teneninay anareo miandalana eo a, de mankasitraka. Idirako kely ilay ho anay tia raha manko dia te hahafantatra. Ilay Mety fast hoe food tsy hamoaka maninona secret mihitsy. kely ny ao anatin'io tontolo io ve za amin'ity indray mitoraka ity fa zao. Satria raha naharaka an'izany badass taloha izany dia hatramin'izao an dia hita hoe misy fiovana endrika, mety hoe dia nefany koa hitanay any amina mpandihy hafa ihany koa izay dia mifamadika ohatr'izay foana ilay izy. Sao dia hoe Le ohatra hoe handray ohatra satria nareo ny eto hoe le mpandihy tato aminareo taloha rehefa mankany amin'ny groupe hafa dia eo amin'izay vao mivoaka ny secret hoe ohatrohatr'izao ny zavatra niainanay tao dia ino no mahatonga an'le rivalité dia izany hoe nareo samy nareo ihany no mifampitifitra dia lasa lasa mipetraka le izy hoe Azoko tsara. badass ny VS amin'le hidiran'le groupe vaovao na le groupe vaovao tany amin'ny sasany niditra tato aminareo. Satria Ramalala ihany koa anie raha tsy hiteny fotsiny hoe Popa dia anisan'ny mpianatra na mpandihy anisan'ny efa fanta-daza ihany koa raha ao anatin'ity tontolon'ny danse ity e. Ie, misaotra Mirina nametraka an'izay fanontaniana izay aho tena hovaliako tsara mihitsy izay. Normalement raha ho anahy manokana, raha raha olona tsy naninona tsy naninona anahy tsy hitako hoe inona ny problème, tsy handeha ho rivaliser-ko mihitsy aloha. Fa izay ilay tenenina hoe tsy maintsy misy antony nanosika an'le adv anay tsy ho tia anay mihitsy aloha zany de amin'ny maha leader anahy sy mpitondra anahy moa zany a be dia be mihitsy ny ankizy avy ato amiko niala tato a de mifindra tany amin'ny groupe zay tsy ho tononiko a mifindra tany amin'ny groupe hafa de za aloha tena sincèrement eto aho miteny a reo ankizy ireo mahafantatra ato amina ato aminahy tena hoe tsy hitako hoe inona le problème ato amiko ato aloha zany raha ho anahy tsy hoe sanatria manongo tena fa fitondrako ny ankizy zay hoe fifankatiavana aloha ny anahy mandeha aloha de mifanaja ary tsy mbola nanao mihitsy aho hoe hoe ty ankizy ty za leader de apetrao amin'ny place maha leader anahy ie marina zay fa za koa nefa misy fotoana mahay manetry tena fa za tsy manao an'izany hoe za leader de tsy maintsy lolohavinareo an-tampon'ny loha Na hoe popa ny leader dia raha ohatra hoe misy sipa kely manjamanja kely pardon maman a ohatry ny hoe raha ohatra hoe aa zavatra misy izany ao anatina ao anatina raha ohatra hoe misy sipa manjamanja kely dia rehefa tsy rehefa tsy nanaiky Kôtikôtin'ny popa de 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 halan'ny popa izy de hoe ah ianao tsy ao anatin'ana mbola tsy nisy zay tonga de eto ampabe fa manina amintsika mety nisy angamba izany matoa maman hay ve izany manko anisan'ny discipline fototra voalohany Fototra, koa marina. hidirana ao anatina groupe izany. Ie de anindriko kely an'izay, ah, tsy manina lavalava kely. Anindriko kely an'izay teny Merina zay, be dia be ny olona mihitsy, ho anareo mpijery a, Aleo to dia tsindriko eto mihitsy. Oka le fitsarana ivelany moa zany e, satria hitana hitan'i Mirna, hitanareo, za za rery ny lehilahy ao anatin'ity groupe ity, tsy maintsy misy foana le feo hoe reo ve tsy efa misy voatetinao tsirairay avy, ialako tsiny am'le fomba fiteny a, Hoe miaraka zany fa tsy hoe hoe reo ve voatety fa tsy misy amin'olona. efa tapitra kotiko daholo, mandainga ialahy raha tsy hisy sipan'lah reo, hatreto tsisy zay zavatra zay, to dia tsindriko, Anabaviko daholo ireo tompoko ary fady ho anah ny hikitika an'ireo a, ho an'ny réputation-ko, ankoatran'ny ankoatran'izay ankoatrany, réputation-ko sy ny image-ko a no gardeko ao anatin'ilay izy raha sanatria hoe hikitikitika ny iray amin'ireo, hafa mihitsy angaha raha hoe ohatry ny cas-nay cas-nay hoe tena hitanay hoe matotra teo foana de iny hafa mihitsy iny, fa raha hoe hitako hoe manjamanja kely de kotiko, non, manimba an'le groupe ilay izy sady manimba an'le. ho avin'ilay ankizy sy ny rehetra rehetra. Ny antony ametrahako an'izay fanontaniana sy izay fanamarihana izay dia hanomezantsika hatrany karazana ohatran'ny hoe confiance ho an'ireo ray aman-dreny satria ny ato amin'ny Badass dia vehivavy avokoa ny membre ato dia tsy maintsy mipetraka foana iny indrindra ho an'ny raim-pianakaviana hoe ity za- ity zanako vavy kely ity ho any am- dia ahoana dia dia izay ny antony sady ho entintsika ihany koa izay fanazavana izay ho an'ny mpijery rehetra sy ny mpanaraka ary ho fantatry ny olona hoe misy discipline mipetraka anie ary voarara mihitsy ny manao kisipakisipa ao anatin'izany badass izany ankoatran'ilay efa nanaovantsika présentation tany aloha tany. Zay le izy zay de le teniko teo. Projet amin'izay zao. Le teniko teo tsy tapitra. Ao ary e, tohizo ary e. Ka satria tiako Mianta be reto ialana tsiny fa Satria ilay izy tena anisan'ny zavatra anisan'ny zavatra ohatran'ny hoe mahatosy anah ilay izy indraindray. Araka ilay teneniko teo hoe za aloha zany an, azo azo lazaina hoe tena leader mba mba tsara ihany, anisan'ny mba mahafinaritra ihany. Tsapako ka. Ie. De Tsapanay. ny antony moa zany tena majorité an'ny ankizy niala tato amiko a, le za masiaka. Za masiaka hitanareo eto aho innocent be ny tarehako a. Fa manitsanareo an'izany badass zany de hitanareo le izy. De hita amin'i Irina an, misy le ankizy sasany tsy mahazaka an'iny mihitsy. De iny am'zay an no ataony excuse ialana za tsy, hitanao lasa misy ady ao entre anay sy zareo. De une fois am'zay zareo miala Any am'zay zareo manala ny fony, alany any ambadika any ny fony hoe iny anie ka ohatr'izao e, iny anie ka ohatr'izao e, tsy milay mihitsy ireo, tsy problème-ko zany, tsy manisy kesikely am'zay aho fa ny anah ny important amiko hoe za ohatr'izay aho, matoky ny tenako aho, matoky ny zavatra ataoko ato aho fa tsy ny tenin'olona any ambadika any akory no andeha hi-bloquer an'le groupe, de zay. Ok, ie, ohatrohatr'izany ny fiainana rehefa ao anatin'izay hoe tontolon'ny danse izany, ohatry ny fiainantsika andavanandro rehefa any an-tokantrano ihany io hoe mba ohatrohatry ny ahoana satria ireto izao olombelona maromaro, loha samihafa no atambatra groupe iray na fianakaviana iray an, dia tsy maintsy misy izay ady izay, dia maro be ny mametraka an'izay fanontaniana izay, dia nataoko kivazivazy moa ilay izy fa fantatro hoe Liana ihany koa ny mpijery antsika mahakasika an'izay. Faranantsika mahakasika an'izay resaka adiady sy ny mety hoe ny olana madinidinika hita ao anatin'izay hoe groupe nareo izay. Tsy nareo irery an, fa rehefa hoe ao anatin'ny tontolon'ny dihy satria mbola ho avy eo koa ny mpandihy manaraka ihany koa dia ho apetrakitsika ny fanontaniana izay hoe manodidina an'izay. Fa andao tonga dia ho entintsika amin'izay aloha ilay projet fa sao dia efa misy miantso ary hoe efa tapitra, tapitra. Tapitra dia ohatran'ny hoe miangatra be izany Mirina vao hoe badass. Le projet inona moa izany Mirina azafady? Inona izany ny zavatra miandry amin'izao ve izany nareo an? Miandry an'ilay hoe artiste miantso anareo foana ao anatin'ireny hoe resaka clip ireny sa misy zavatra hafa ketrika izay hoe ataon'izany groupe badass izany? Ankoatran'le ankoatran'le efa noteneniko teo moa izany hoe le recrutement an, goavana be manao an'iny izay an. Dia à part an'izay eo amin'ny hoe resaka clip sy ny show sy ny spectacle, aza misalasala miantso anay mandray foana izay. Mandeha foana iny projet iny Badass mandeha foana fa mety ho gaga nareo hoe taiza tsy hita eto Badass tato ho ato an. De nisy antony, nisy antony nampatonga an'i Badass fa io Badass mbola mijoro, tarigetra amin'i Popa Rakotoarisoa hoe nofy raha hita amin'i Badass raha avy izany. Nofy zany. De zay le izy, mandeha foana moa zany ny projet. De ankoatr'izay, aleo ataoko surprise ty Merina ty projet ty aloha tsy teneniko fa projet visuel le izy. De efa kôpikôpinareo angamba zay hoe inona le izy projet visuel de ho hitanareo miandalana eny. De zay. Mankasitraka ry zareo a, mankasitraka ry zalahy, mankasitraka anareo rehetra satria tsapanay dia tena tsapanay hoe tsy mora a. Rehefa jerena ohatr'izao moa ilay izy dia hoe fohy kely ilay fiarahantsika fa nikotrana tao ambadika an'ireny show izay natolotrareo teto ireny a. Nisy fotoana moa mba notsapaina kely hoe mba ohatry ny ahoana indray raha nareo mihitsy no manolotra ny fandaharana fa dia mahafinaritra, mahafinaritra dia irariana hoe hahafinaritra foana izay fiarahantsika izay. Dia hanao veloma amin'izay tsika dia rehefa misy ny vaovao amin'ny manaraka dia inoako sy antenaiko hoe mbola ho avy eto nareo a. 3 taona lasa ary nareo no omenay sehatra koa amin'ny taona manaraka ve? Iny mihitsy no nanokafantsika an'le fiaingan'i Badass raha tsy diso aho e. Ary teny nomeko mihitsy izay hoe ho asehoko ny talentan'ireto zandry malala isany ireto an, fa nanomboka teo dia nitohy hatrany le contrat ry reny efa narahantsika niaraka tamin-dry Riel Idio sy ny tariny ireny artiste maro be. Tamin'ireny mbola tsy fantatry zareo. Tamin'ireny mbola tsy fantatry zareo fa rehefa niseho teto amin'ny Destination Malagasy dia fantatry zareo mahay zavatra amin'izay nareo. Ary mbola hisy hahafantatra anay koa ary. Mankasitraka, isaorana ireo mpiara-miasa rehetra mpanosika ny fandaharana manohana hatrany ity fandaharana Destination Malagasy ity a. Dia ianareo tany an-trano anisan'izay nanaraka anay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a. Mankasitraka ihany koa dia araka ny teneninay hoe misokatra ho an'ny daholo be ny fiarahana rehefa eto amin'ny Destination Malagasy. Ho anareo groupe de danse ihany koa no maniry ny hiakatra eto amin'ny Destination Malagasy dia aza misalasala mihitsy an, tonga dia miantso ny commercial ny Record TV na manantona mivantana aty na ihany koa mifampiresaka ao amin'ny page ao tsika. Zay? Ie. Ty ara ny hamarananay azy. TC on the track. Girl dem a wine pon the beat, beat, beat. Me Raoul won't go di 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 di. Koi somo bala via ti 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 ti. This young the beat ti ti ti. Alem tete anti piri ti ti ti. Shut a man inna the place for ready ti ti ti. Zai mi la girl dem shoot ri ti ti ti. Ha. Atova still bombo top top top. Girl dem a wine die. Ro top top. Atova still bombo top top top. Ro top top. Atova still bombo top top top. Ro top top. Atova still bombo top top top. Ro top top. Afrika za konka, tsosy narova za konka, manida style tota zeky fotony za konka, da tsy maty voniny fotony za konka. Allora patatatatata, boy, navy eto Alibaba, girl, tsary hitan-drirany kopela, ameko anao talenta boy favela. Eh, na, vi, ri, i, t, t, na, i, t, folan, za, i, sti, foko tsara tsika iny tena roy. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top top top. Ro top top. Girl them ha ha ha, good boy ha ha ha. Girl them ha ha ha, good boy ha ha ha. Chakata chakata chakata, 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 chakata chakata. Mind the kitty kitty, girl dem a wine pon the bitty kitty. Mira olo vonko vidi titi, koi somo bala via titi titi. This yam the bitty titi. Alem tete anti piriti kitty. Shut a man inna the place for ready titi. Zay mila girl dem shit riti titi. Ha. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top top top. Ro top top. Tova style bombo top.